dia faly miarabatsika ato anatin'ny fandarana manokana indray raha ny marimarina kokoa dia mamerina ny fiarahamanina satria dia ao anatin'ny fandarana manokana ao anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra izao sika maromaro ny fandarana manokana ho anantsika fa dia manasantsika tsany any an-tokantrano hanaraka satria dia misy ny fandraisan-dahatra misy ny hevitra vaovao entina ary dia hitondra fandavana amintsika mikasika ny fiomanana ao anatin'ny fifidianana avokoa izany vahintsika ary amin'nyity alina ity ary miaraka amintsika eto andriamatoa Christian Ramarolay izy dia expert ny UEM na manam-pahaizana manokana makasika ny UEM isanisan'ny nandrafitra ary ny andraiketany manokana mikasika ny vola sy ny toekarena miaraba anao tompoko ia miaraba anao njaka ary miaraba ny mpijery ty fandarana manokana ato amin'ny fahitalavitra TV Plus ty ia faleko zay satria teknisianna miaraka amintsika etona zany ary tsy maintsy hiditra amin'ny resaka politika ihany isika satria ny UEM dia fandarana asa politika ny kandida laharana fa 13 andry rajoelina mikasika an'izay hoe UEM izay a maro raha nitsikera no tenentsika aloha voalohany indrindra ny hoe revirevy a manonofy a avo loatra ohatrany hoe ireo vao ho vita manoloana zay ahoana ny fahitanao azy satria ianao anisan'ny nandrafitra n'izany UEM zay ahoana ny fahitanao zay tsikera izay sy hahafahanao miaro izay a UEM izay a manoloana ny mpanaraka antsika amin'izao alina izao ia marina tokoa zany fa betsaka no miteny hoe revy dia za aloha le terme revy zany tiako e za koa mba mandrevy koa satria mila ny revy zany moteur ny action rehetrarehetra na ny tokantranonao ianao a raha tsy mirevy zany ianao tsy mandroso mihitsy ianao a raha ohatra ka manambady amanjanaka mba mirevy ianao ananatrano a tsy revy zany raha ohatra ka vitanao ary azo atao tsara le izy a zay zany expert miaraka amin'ny andry rajoelina namolavolan'io fandarana azy io tsy de hoe za rery ny asa taona fa zay miara-miasa ary miainga amina revy ny asanay zay mahafinaritra anazy ary ny asa tena nafinaritra e ny tiako tongavana de ity afa mihitsiny a ny zavatra hoe azonao hoe soratana zany le am'le programma sy ny zavatra marketinna ho atao zany hoe rehefa miteny ny président andry rajoelina hoe ataoko ohatra miamity image nge nomeny fa izy tsy miteny ho lasa miami tamatafa misy olona mandray atendrony a fa maninona tsika ve ny vahoaka malagasy fe tsy mba manana droit injaka mba manana zavatra tsara mba manao zavatra tsara atsika eto amin'ny firenena tsy hoe anamboatra ny bord de mer ianao ataonao tsara le izy ataonao rue piétonne mba hahafahan'ny olona mitsangatsangana tsara amin'ny ariva fa tsy de hoe ny zavatra amin'izao fotoana zao mantsy ny non seulement zany a madagasikara efa tarabe fa tsika koa zany tena tarabe koa amin'ny fomba fisainana tena mariny zany a ary ny mahatonga ny président andry rajoelina moa zany miresaka ohatra nyireny a fantatrao tsara fa rehefa tsy teo amin'ny fitondrana tsony izy tamin'ny 2014 dia niala kely teto madagasikara ary nipetraka tany ivelany dia rehefa nipetraka tany ivelany izy a tsy hoe nipetraka tamin'ny toerany ray fotsy fa mba nandehandeha nijery ny zava-misy dia rehefa mijery izy a izy moa zany ohatra ny olona rehetra ny tena ianao zao rehefa mandeha any an-dafy a na etsy afrika tsimynge zavatra tsy lavitra nge dia efa misy développement eto amintsika ihany ny tara fa raha vao miala eto ianao a mandeha roplany na adiny ray dia efa hitanao zany hoe fampandrosoana zany ny fampandrosoana zany a dia hoe misy infrastructure tsara misy miaina ny olona mba madio ny tanàna sy ny karazany raha ohatra ve ka mba manana ambition izy hoe tokony mba atao ohatra nyireny any ivelany ireny madagasikara marina fa revy le izy fa revy azo atao azonao mamerina foana satria misy ohatra ny teneniko hoe tamin'ny kennedy ny teny hoe andeha ho any amin'ny volana fa firy ny olona teto ambonin'ny tany ny eritreritra fa vitan'ny amerikanina mandeha any amin'ny volana dia tsika ve dia anao avenu ve dia tsy vitatsika njaka avenu zany ke infrastructure fa tsy hoe za sanatriny zany tsy mitenytsika hoe ndao itsika andeha anao amorina zavatra tsy misy eto ambonin'ny tany a ny olona na vita téléphone portable nanao internet sy ny karazany atsika zany mbola amina stade de développement hoe mbola anao infrastructure dia efa masahirana sady ny gasy sasany hoe revy be zany rehefa miteny ianao ianao nouvelle ville a tia ny olona eto Antananarivo ve miaina am'izao zavatra ihainantsika zao za zao ohatra ny makaty amin'ny TV Plus fa tsy rery moa ny lalana fa zay lalana le rehetrarehetra
tsy atonina tomobily anakiroa nefa ifamezivezena foana dia zany ve no brikoletsika eto hoe ndao fa io ihany namboarina di azonao ka zany zany le zavatra lehibe atao amin'ny UM dia manana revy lehibe a ary io revy lehibe io fitaina za tsy miteny hoe fitahangana tolotolo ireny fa efa misy drafitra mipetraka tsara misy planification natao tsara raha ohatra fotsiny manome ohatra rehefa miteny président Andrajoelina hoe tokony doubletsika ny énergie ohatra ny Kennedy miteny hoe ndao hoany amin'ny lona da ho any amin'ny volana zay teknisianna ary maro be zay a zany tonga eto satria za no nasainao fa zay teknisianna dia tonga dia mijery ahoana no afitanan'izany a midoble ny capacité ny énergie any Madagasikar zany voalohany indrindra aloha nécessaire le izy tsy azo elana zany tompoko raha misy miteny amiko hoe andao fa mbola ampiana kely 100 mégawatt raha pitso dia raha afaka pitso a arakaraka ny besoin'ny malagasy dia ho zao hoe disonareo satria efa 50 taona tsika no nanana an'izany fomba fisainan'izany inona moa nataontsika njaka tamin'izay fotoana rehetrarehetra zay raha miresaka nyo angovo io ianao isaky misy miresaka amin'io dia inona nataon'zareo ny besoin'ny olona amin'izao no calculen'zareo dia izay no anaovana angovo ka raha ohatra 20 mégawatt ny ilantsika dia 20 ihany aloha natao dia nefa ny afaka anao ilay izy any dia efa misy zavatra hafa ka ny anay na avadika tanteraka ny fomba fisainana ofoka anao atao a atao zay ampisy énergie be indrindra eto Madagasikara ary ambaniny kohany fa raha vao ambaniny kohany énergie eto ary betsaka izy eto a dia ho avy eto ny mpandraraha anoana azy miresaka tsika tourisme ohatrany ianao nge tsy afaka hiatirehan'ireny groupe ngiza be ireny bengalo kely be diaibe ny azoka afaka ataonao fa raha ohatra ianao te hanana infrastructure ohatra ny any morisy a ny énergie anao aloha ataovy zay ampahambano indrindra anazy ataovy ny infrastructure atongavan'ny touriste fa io tsy vita miteny foana matsy ny secteur privé ahoana zany ny incitation fiscal zany efa zavatra efa mifarany zany fa ny zavatra ilaina afahana mampandroso ny firenena dia infrastructure aloha ataovy a ny énergie ataovy ny port ataovy ny airport ataovy ny lalana ataovy ny chemin de fer a fa za miteny anao fa zay ny condition fa atsika mandroso aloha ka rehefa miteny zay ohatrany hoe anao énergie teny maka ohatra anakiray a fa be diaibe ny azoko teneniny eto rehefa miteny zay hoe anao iexploite ny sakoa effectivement raha iexploite ny sakoa ianao satria misy charbon ary ny qualité an'la charbon manana pouvoir calorifika tsara be misy réserve hatrare amin'ny 200 ans ao zany hoe mandritra ny 200 ans zany tsika tsy hijaly mihitsy amin'ny herinaratra amin'iny sud iny raha ohatra ka exploitentsika sakoa fa inona na nytianao amokatra herinaratra aingantsika ary betsaka mba ialana mikere sa aveloatra an'izao ny kere dia hiantso ny banque mondiale sy ny pamma atsika amonjy atsika isataona hoe misy kere indray ny amin'ny sud ka ny anay a tianay tsisy kere ntsony mandrakzay tianay a iny sud iny mba ho anisan'ny faritra mandroso indrindra eto Madagasikara mila ho anaovana atsika chemin de fer iny kanefa raha anao chemin de fer ianao miaro amin'ny charbon sy eo amin'ny sakoa zany a parapatonga any amin'ny port any tuléar any any soalala na mety alefaka hatrany effort de fer any vinanay mety andeha hatrany effort de fer la chemin de fer a dia tsy maintsy manana électricité ianao satria tsy mandeha gasoil tsony ny locomotive amin'izao fefa mandeha électrika daoly ary maninona ny hoe anaovana chemin de fer amin'iny sud iny satria amin'iny daoly ny akamarony la minina ho exploitena inona moa mahatonga n'la disadisa misy amintsika amreo projet miniangeza be reo hoe tsy azotsika fa tsy 1% na 2% dia mitabataba mpanao politika fa ny zavatra mitranga dia ity njaka rehefa mijery ianao natao hoe pays minier tsika zany tsy minier fa pays potentiel minier fa tsika tsy pays minier inona ny antony mahasamy hafa tsika sy ny canada sy ny australia nenyzareo napetra anyloha ny infrastructure vo ny exploitation minière izy satria ny olona zany a rehefa tonga aty na reo société ngeza be reo ny asany nge manao extraction minière fa tsy mametraka infrastructure e nefa n' izy raha mahita minina amina toerana ray an'la toerana enclave tsisy lalana dia voatery zareo no manao an'la lalana satria tsy priorité la izy vao an'ny fanjakana ny ecole raha tsy vitatsika ny hôpitaly tsy vitatsika ave dia anao lalana amoahana vokatra na minina atsika dia voatery minegosie amin'ireo olona reo zany tsika hoe ataovy ara la lalana na ataovy la chemin de fer na ataovy la pipeline fa manjary miena indray nefa ny tombontsy ho azo ny firenena amin'izay satria izy nanao lalana fa tsy nasainao nanao extraction minière ka mba ialantsika an'izay zany a zay zavatra zay apetrao aloha ny chemin de fer apetrao ny port minéralier rehefa mipetraka tsara io a dia rentable iny chemin de fer iny satria ho ampiasain'la olona manao minina iny dia la trace an'la chemin de fer ho ataony amin'ny sud zany a mandalo amina gisement minier be diaibe zay efa niidentifienay ary efa misy permis amin'izao fotoana izao manina moa reny permis ireny tsy azo exploitena satria tsisy ny lalana na ny amoahana an'ireny zany ka raha pitsoko Madagasikara
misy miteny BDB ny mpanao politika moa zany de miteny hoe maninona raha transformé tikateur ngaio vitanao transformé anao ohatran'izao ko raha tsy rano mampandeha anao na rivotrako mila énergie anao maka exemple ray fotsiny a manana boksity tsika any am'zany hoe manantenina zany any ambany any amin'ny sud zany akaiky ny fort dauphin io a afaka avadiktsika ho alumini fa mila énergie matanjaka be satria mila dorana le izy a de mivoaka zay vao mivoaka ohatra n'ireny aluminium hitatsika produit fini ireny ka raha ohatra ianao te hiexploiter ny boksity io soit ianao miteny hoe ndao tonga de exportena any io de mitovy amin'ny zavatra rehetra nickel sy ny cobalt any amin'ny sherite soit ianao mijery lavitra de miteny hoe apetrao aloha le chemin de fer a de eo akaikiny eo amin'iny sud iny a misy capacité ana 300 mégawatts hydroélectrique afaka exploiter tsika le izy fa rehefa exploiter an'le hydroélectrique ianao fantatra ao fa misy marché le izy fa tsy hoe ozy ianao andeha amokatra herinaratra nefa tsisy mividy le herinaratra afaka tonga de mamokatra herinaratra tsika de exploiter tsika le boksita une partie ngamba mety hoe exporter na brut fa une partie anaovantsika aluminium mety madagasikara zay zany le schéma global iasana eo amin'ny om ka io zavatra io tsy hoe natao tamin'ny ny tamin'ny herinandro lasa natao tamin'ny alohany ilatsahany andrakajoela ho président fa efa telo taona nanomboka zany asa zany ary teknisianna malagasy ny tena nyketriketrika an'izany satria tsika no mahafantatra ny problema madagasikara tsika no mahafantatra koa hoe ahoana napandrosoan'ny olona ny toekarenany a ary olo teny foana satria misy miteny koa matetika moa ny politisianna zany de hoe tsika tsy tokony anaraka ny zavatra atao any ivelany any fa tsika manana maizy atsika de zao aloha teneko anao raha maka exemple anakiray a any ampianarany olo efa tsy mahaininina satria tsika aloha zao tsy mahay a tsy afaka mitenytsika hoe mahay fa raha mahay tsika efa lasa lavitra efa tsy mahay ianao de mangala tahaka ary efa angala tahaka ianao de any amin'ny olona mahay ianao mangala tahaka fa tsy any amin'ny olona tsy mahay mitovy aminao ka ny any tiako tenena simple tsy zavatra foronina ny développement fa zavatra efa misy ary tsika rehetrarehetra reo mitodika amin'ireo olona manam-pahaizana be dehibe reo azy hitako manao kritika eran'ny tanàna fa tsisy zavatra ianao zany tsy genie tsika malagasy tsy namoriny eninina fa de zao rehefa tsy genie tsika de mba jereviny any akafa de zay mahatonga an'le hoe revy le izy satria raha ohatra zao i candidat andrajoelona nandalo tany dobay na mipetraka kely tany a de hitany dobay hoe tena zao ve ny ataon'ny zalahy building angeza be ny lalana tsara tare de ozy hoe zao ve de tsy azo atao any madagasikara de menatra ny teknisianna gasy azo atao zao président a de ahoana nanaovana azy de eo amin'izay miketrika any ny anto mahatonga an'io nge tsika tsy ampiny énergie tanao de rehefa avy eo amin'izay zany a voavolavola le izy a de nanana projet intégré zay hatrany amin'ny tourisme ka hatrany amin'ny agriculture zay le zavatra fa tsy revy zany a fa marina fa rehefa mandeha izy ary normal a izy olona homme de communication a image nomeny rehefa mandalo amin'ny toerana ray tiako atao ohatra ny any miami ity satria nandalo tany izy de zy hoe ohatra ny ti a ohatra mitovitovy le ranomasina sy le posipoziny le izy moa ny teny hoe nisy promenade des anglais ny olona be dehibe nge ny tena mampalelo zany a matetika olona nianatra sy olona mahay no mikritike ary olona nandeha tany an-dafy fa zany teny anao fa rehefa mandeha any ivelany any miaraka amin'ireny olona ireny de mba mitsiriritra koa nge ireny fa maninona rehefa tonga eto madagasikara izy de miova tampoka ny lohany hoe tsy mety atahotra an'izany eto fa tsika zany bloqué amin'ny fomba fisainatsika malheureusement c'est une pauvreté mentale tena mialatsiny a miteny an'izany a mialatsiny tsy hoe manambany olona fa zao matotsika tsy tafavoaka nefa olona manana hoe intellectuel limité tsika limité amin'ny zavatra hitatsika isan'andro fa tsy mba manana fijery lavitra ka ny any tiavako ny candidat andrakajoelona de mirevy izy za koa olona mirevy be revy de hoy zaho hoe tatelantsika zany miaraka de zay le fiarahana zay zany a no iarahanay aminy za sarasiny zany tsy hoe olona fa ny zay hoe hitanao izy mbola tanora ary tena mbola afaka ao anatin'le force de l'âge zany izy a afaka manatanteraka an'izany miaraka amin'le ekipa ia ianao a ataontsika ny hoe manapaiza manokana momba ny vola sy ny toekarena tsara mihitsy nandraisana anao hoe tera tongavana hoe satria ny fanontaniana na tonga ny olona ny laza n'ilay hoe nofinofo sy revirevy nge ny amin'ny hoe ahoana na natanterahana izany aizany vola natanterahana izany a mampatonga ny olona mieritreritra hoe sao de izao ndray hainao ka mahatika lazaina amin'izay ia marina tokoa zany ny zavatra misy teto madagasikara raha miverina miara-tantara za moa zany a tany velany foana nipetraka ny asako tany a ny asa tamina marché financière zany hoe tena amin'ny atsenam-bola zay tsisy eto madagasikara ary madagasikara anisan'ny be tena tara be satria tsy manana atsenam-bola akory le resaka finance zany tena
marefitra ke raha miresaka ianao hoe ahoana ny finance eto Madagasikara dia matetika ny olona miresaka finance publika foana ny ainy, zany hoe ny olona rehetrarehetra teto zany nyvolavolaina hianatra ny finance publika, ary izay ministra ny fandimby tao dia olona mivoaka tao amin'ny trésor publika na manao finance publika, nianatra finance publika tany amin'ny faky. Tsy ratsy zany a, fa kosa ny tsisy pays mandroso zany raha ohatra ka limitena ministra na finance amina resaka finance publika ny fomba fijeriny, satria ny finance publika tompoko dia financena ny infrastructure ho an'ny etat, ny école, ny zavatra ho an'ny etat zany zay tsy rentable, tsy voatery rentable fa misy rentabilité sociale, zany hoe ilainy vahoaka fa tsy voatery ho rentable économiquement. Raha ohatra ianao zoko manao lalana, azonao ohatra anao ataontsika zany ty lalana ity a mankany amin'ilay lalana miainga eto amintsika eto amin'ny TV plus zany, mankany amin'ilay lalana misy goudron iny, dia tsisy rentabilité économique iny normalement fa rentabilité sociale mba hahafahan'ny olona mifamezivezy, azonao? Fa za tsy afaka maka taxe amin'iny, resaka mivezivezy amin'io ianao dia angalako taxe, fa zay ny asan'ny etat, zay zany ny ilayntsika finance publique, ary zay ny anapin'ny bailleur de fonds amintsika. Ka tiako tenenina dia ity ny ataoko ngamany hoe ny 80% ny resaka ataonay ao anatin'ny UM dia tsy vola ho alaina ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana tompoko, zany hoe fantatray tsara fa ny fanjakana dia marefo, satria latsaky ny 300,000 personne ihany sur les 25 millions d'habitants no mandoa impôt eto zaka, zany dia mbola resaka manahirana, satria zao tsika koa zany tsy mandoa impôt e, tsika zany tsy manao tsy micontribue amin'ny firenentsika, fa tsy maninona fa iny moa zany lafi ny hafa ndre mbola afaka resantsika indray androany rehefa anao reforma tsika. Fa tiako atongavana dia ity kely ny vola miditra amin'ny kitapo bolam-panjakana, dia amin'izay mahakely anazy zay a dia tsy maintsy mindram-bolo tsika na mangataka amin'ireo mpiara-mombinatoka ny bailleur de fonds zany na hoe partenaire technique et financier. Inona moa zany no ireo moa zany efa natao taloha anampy ny pays marefo ohatratsika fa efa ela loatra nanampiany antsika zay mbola tsisy tombony tsoa ihany ho an'ny vahoaka malagasy. Ho an'ny sasany aloha nisy tombontsoa e, ho an'ny consultance izy olona mba mahazoazo marché amin'ireny zavatra atao ireny, fa amin'ny lafiny tiako tenenina hoe zany tsy edikevitra eto fa n'iza n'iza mba mianatra sy nandalina sy ny karazany dia mahafantatra fa matetika rehefa miaraka amin'ireo bailleur de fonds reo anao a, ohatra ho a hoe misy hidirany amina ekonomia antsika ohatra ny hoe manao asa izy ho an'ny vohatra maka exemple hoe UR Madagasikara io a, fantatra tsara fa sahirana nisy dede manampy izy zany maka consultant, dia rehefa avy eo impôzeny aminao dolodolo ny zavatra rehetra, le zavatra teny an'le consultant ny imposeny aminao, dia rehefa avy eo izy mampiditra vola kely ao mampindram-bolanao ohatra ny hoe 50 millions de dollars, za tsy miteny kely zany a, fa zao mbola betsaka noho zany besoin le compagnie, fa mampiditra ao izy dia misy conditionnalité, zany hoe teneny ianao hoe raha tsy manao an'izao anao dia tsy mety, raha tsy hianana dia raha mikitikitika anao ianao dia tsy maintsy miresaka aminay, le vola nefa indraminao a marina hoe kely le taux ary mba indraminao amin'ny lavabe, fa raha ohatra ve izy micontribuer amina redressement ana compagnie de tsy maintsy izy foana ny iteny anao hoe tsy maintsy ohatran'izao ny anaovana anazy, dia soit zany tsika malagasy kamo eritreritra hoe ahoana nafahatsika amin'ny redresser an'io compagnie io, soit tsika tsy compétent, soit tsaiko inona ny zavatra fa anakiroa ihany. Ka zao zany fotoana mba hijerentsika handinihantsika tena hijerevantsika amin'ny fitaratra hoe za manam-pahaizana mba miseho azy mianatra sy ny karazany a, vonona ve za anampin'ny fireneko amin'izay fahaizako, fa tsy akina foana, tsy akindoha foana amin'ireny. Dia zay zany ny antony tenenako hoe inona moa ahoana moa zany ny fomba financena ny io projet amin'ny ireo programma ny UM reo. Io zany tsy resaka fotsiny hoe finance publika no resahana eto a, fa raha vo infrastructure ka mampidi-bola ohatra ianao anao barrage na anao éolien moa zany tenen'ny président any anao énergie éolienne tsika na anao solaire a, fantatra tsara fa rehefa miinvestira amin'izany ianao a, ho amidinao amin'ny jirama le électricité, na raha amin'ny toerana tsisy jirama ianao mihitsy mivarotra anazy directement amin'ny mpanjifa, zany hoe business io a, fa tsy hoe zavatra sosial misy rentabilité économique. Amin'ireny zany a dia miditra tsika amin'ny atao hoe partenariat public privé, zany hoe miara-miasa ampandrara privé ny fanjakana, ka io privé io privé eto Madagasikara, raha vonina ianao iinvestira amin'ny éolien au lieu d'investir ailleurs dia mazava tsara fa misy cahier de charge idirany hoe ohatran'izao ny prix tokony hamarotanao anazy amin'ny vahoaka na amin'ny jirama,
Tsany zany a financement tena izy zany fa tsy haiko moa misy miteny hoe financement parallèle tsy haiko inona nydikany hoe parallèle fa zay moa zany tsy mahay n'izany financement parallèle zany fa mifantatro finance égale finance tsisy finance roa na telo a fa misy finance publika misy finance privé de tsika zany a rehefa hanao an'izany barage ny karazana zany a mety isy mpandrara ho avy ary efa fanao zany a efa atao amin'izao nge zany fa tsy ampy fotsiny le anaovantsika anazy satria io zao ohatrany io aéroport tsika io dia efa misy an'izany consortium ADP zany no manao an'izany PPP zany hoe mandray an'la concession an'la aéroport izy a fa izy no miinvestira fa mandritra ny fotoana maro izy no migere an'io mba mamerina amin'ny volany a dia rehefa avy eo miverina amin'ny fanjakana izy io dia ohatrohatran'izany koa raha pitsika raha manao barage ohatrany hoe ria mahavola barage mahavola zany a mahatonga hatrany amin'ny 500 mégawatt ny capacitény I président moa no teny hoe ataovy limité au 400 ihany ozy izy ny besoin ny zavatra ataontsika ao anatin'ny 4 ans fa sao tsy vita fa zay mieritreritra hoe afaka atao betsaka kokoa noho zany fa zany barage zany a afaka 4 ans et demi vao vita raha ohatra ianao mbola hieritreritra elabe eo nefa zay efa vita ny étude sy ny karazany a tsy vitanao anatin'ny amanda zany zaka ary zay ihany mahatonga ny filoham-pirenena rehetrarehetra eto misy hoe dolidoly satria tsy ny se préparer zareo tonga ny fitondrana izy io ny vao anao étude de mandra-pavitanao étude a mandra-patomboky le asa efa vita amin'ny mandanao de rehefa avy eo ianao a vous allez faire tout ce que vous pouvez pour rester au pouvoir i quitte à tricher à éliminer ses adversaires tsy fomba fanao tsony zany oka mba ho ajanona amin'izay fa zao zay olona vonina hitondra firenena de hoeto miaraka amin'ny équipe miaraka amin'ny projet a vonina manomboka ny fotoana iasany a de tonga de nomeny ministre sy ny karanany alefa miasa fa tsy hoe eo vao mitady ministre de eo vao azonao ohatran'izany foana na tsy ny fomba fiasa teto a jerevo nge inona moa ny zavatra azotsika reprochena amin'ny président eratjournal mampiana za injaka mahafantatra an'la rangah iny namako iny olona niara-ny asa tampoko reny a olona intelligent izy manana capacité d'analyse be la rangah fa ny zavatra nitranga de zao tsy ny se préparer izy de en 4 ans en 5 ans en un mandat il a 4 premiers ministres réalainao gouvernement fandimbitao eo amin'ny trentaine no nisan'ny ministre 120 personnes zany no niodikodina teo nandritry ny 4 ans de aizytsika zao de manomboka ny ministre anakiray fantako tsara satria zah efa mahita ny rythme an'ireo mandritry ny 6 mois aloha zalahy de mandra-pianarana an'la aso sy ny fametrahany dircab sy ny conseiller sy ny karazany efa tapitra ny 6 mois aizany tômôbilako tsy tiako io 4x4 fa mba vidany vaovao anga tsy ao anatin'ny budget zany nge zatra mitranga eto fa tsy afenina mivoaka malagasy e de mandritra ny 6 mois zany le izy mitatona eo de 6 mois après vao manomboka miasa de eo de inona moa zany nataoko atao amin'ny maha-ministra anahy de zao vitany 6 mois anao miova indray le gouvernement fa le gouvernement de combat saika nieritreritra ke tsy gouvernement de combat fa gouvernement fople zany zany ny ainatsika ka raha vao tsy stable ianao politiquement a mahavita manana équipe matanjaka tonga de miasa indray mandeha de vitany ianao tena miteny a niza niza hitondra firenenao ka efa tsy manan'olona sy manana laminasa sy drafitrasa mazava tsara de tsy ho vita nitondra ny firenenao injaka tsy vita eo satria vo tonga eo izy de problème no totofany miaingany dalo ary miaingany zao ny ary tsy mandeha tsony io ny tapaka ny ranony jirama de lestage io ny tsy mety fournira le essence tsony carburant tsony ny jovena fa tsy mipehena ny facturany zany nge ny ainanao e isan'andro zany ny ainanao raha vao mitondra n'io firenena ianao fa sao de mieritreritranao fa paradis io mety hoe mahafinaritra le filoham-pirenena fa asa zany a asa be ary rehefa tsy vitanao le izy a de zao mitranga ny olona otoronao a mihinana daolo ny ambadimbady keny fa ianao ny tratra farany ao zao le mampalahelo fa ny président eratjournal mampianina 8% de niala atao amin'ny dolidolo ny équipe andrehetra de mivadibadika dolidolo iny moa efa sport national efa tsy mahavariana e ka zay ny tiako tenenina hoe io zavatra io a misy financement publik a ny finance publika concentretsika any amin'ny social any amin'ny école ny éducation ny any amin'izany hoe plan d'urgence social zany anapiana ny malagasy sahirana fa iny anjaran'ny fanjakana fa raha vo zavatra miteraka revenu le izy a de jerena iza ny mpandrara mety afaka hiaraiasa amin'ny fanjakana ary ny lalàna misy fa tsy hoe ataotao foana zany fa misy lalàna mikadre an'izany a misy lalàna momba an'izany hoe PPP zany eto amintsika misy nanaovana an'ireny zone économique spéciale ireny efa andraisana ny société privé zay hiavestira eto amintsika zany hoe le cadre juridique zany efa misy daolo fa le contenu sisany tsy maintsy apetraka ao de zay zavatra zay nataonay hoe inona moa ny problème mba misaotra anao eratjournal mampianina na metrametraka an'ireny lalàna ireny a fa zay nitondra ny investisseur andeha icréer emploi icréer énergie sy ny karazany zay zany le zavatra tiana ambara hoe le UM rehefa lazaina hoe revy sy hoe resaka vona
dia hiparaphrase ny président Ravalomanana tamin'izy ny teny hoe ny vola misy fa ny fampiasana azy ny manahirana nyzaka ny vola misy za tsy miteny hoe mora ny mahazo azy a fa misy fa mila manana projet matanjaka ianao ary rehefa miresaka amin'ny bailleur de fonds amina investisseur ianao olona te ho avy eto Madagasikara te anao satria resaka volagna ina azy miinvestira izy de misy retour io e de rehefa miresaka amin'ireny olona ireny ianao de mila manana projet tena efa matipaika tsara milamina tsara de zay ny antony tena anao hoe efa 3 ans zay a efa mijery le projet atao ny programma de vita moa io na ravina de milatsaka ny candidat andro rajoelona de miandry zay a rehefa lana izy a de atao le izy fa za tsy miteny hoe revy io na tsy revy fa hoe za hoe azo atao zany ville nouvelle zany azo atao zany fanamboarana mpo ny borny ma tomasina zany ary faly ny mpanao vacance rehefa mba vita tsara ia miresaka ny UM ianao ary tena mandoka tsara sy niaro tsara ny UM ianao a ny fantaniko fotsiny efa manatatona farapana fandarana antsika fa antsika mamitimitina ny valiteniny amin'ny hoe tombony hoan'ny andry rajoelona raha ohatra ka io no tanterahana raha ohatra ka iziny no olany nefa rehefa nydiniko ry izy na ny marika Ravalomanana ary ange zany no olany de afaka manatanteraka UM daholy ahoana ny afahana mahafantatra zay hoe ny amin'ny malagasy tsy malala izy afa-tsy ny hoe zavatra vita amin'ny vaingana raha ohatra ka tonga amin'izay revirevy tenenao zany satria tsisy olona tsy te handrosa koa reto Madagasikara ralany zany a ny président andry rajoelona président izy zany ataoko hoe président izy amin'ny heritaona début janvier a mbola tsy miprete serment fa voavita ny serment a afaka manangana gouvernement aingana be izy satria efa fantany olona hiaraiasa aminy a efa fantany zavatra ho ataony a efa mety any anatin'ny lohany ihany ny premier ministre ho tendreny zany mbola tsy mahafantatra fa izy mety efa mahafantatra ary zasura fa fantany hoe izy ny olona tendreny amin'izany gouvernement sy ny premier ministre zany zany hoe tonga de afaka miasa aingana izy zany a ary mametraka aingana be io programme anazy io a satria izy tsy eritreritra hoe un mois mbola de négocie amina parti politika ny ohatran'izany zay vao afaka manao zavatra ohatra ny zavatra nitranga tamin'ny président Ekajorinambampianina tadiditsika tsara zany tamin'ny 2014 anareo mpanao gazety a nafantatra tsara ny blocage nisy tamin'ireny fampiasana ny article 54 ny constitution ireny ka amiko zany a safidy satria be dia be ny olona mbola tsy mifidy a ity finale rehefa misy finale ohatran'izao moa zany a tanao ohatra mijery mondiala ihany io amin'ny voalohany ianao a misy ekipa tianao fa rehefa avy eo rehefa tonga ny finale tsy nitsony le za zao ohatra naka ami' brezil fa resy brezil de rehefa manao france croatie de mba tsy maintsy maka anakiray a satria ohatrany hoe za ve de ijery tele fotsiny fa mba mahafinaritra le tsy hoe tiro raharaha-pirenena zavatra sérieux be ka ny zavatra teneniko amin'ny vahoaka malagasy de tongava amin'ny fidy tongava amin'ny fidy a fa mbola nisy atsasany tsy ny fidy ary ny sasany fidy olo lafa a ka eo a olona filoham-pirenena no fidintsika amin'ny 19 io ataovy tsara ny safidy satria zay ny teneniko anareo zay hoe ny tena avantage ny aloha zany satria za miaraka aminy tsy hoe manoana anazy fa miara-miasa aminy samihafa ny olona manoana misy be dia be ireny amin'ny tele manoana tsisy fepehitra nefa mitady place any de lah rehefa avy eo ka nyanay a miara-piara-miasa zay fa tsy mpanoana fa manoana anazy amin'ny campagne fa miara-miasa mampiara-miasa amiko fantatro ny zavatra nataony fantatro ny fomba fijeriny andry rajoelona de ho za hoe efa vonina izy a manana ekipa izy a manana drafitrasa mazavatsara zay teneniko anao zay financement za tsy miteny hoe mitotona ohatran'izao io fa tsy maintsy mbola négociena fa zay prêt zany hoe manana dossier manana zavatra mazavatsara plan intégré ho an'ny madagasikara ray manontolo fa tsy hoe atsy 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 ny sasa moa miteny hoe kapokako fotsiny io nga io vitan'ny kapoka fa zavatra zava-dehibe ny fitondrana zany firenena zany ary mila ekipa zany fa tsy vitanao rery raha ohatra zany ka ianao miteny hoe raha ohatra ka Ravalomanana ny lany bon io a safidy ny vahoaka zany raha ohatra ka Ravalomanana ny lany président Ravalomanana rapitso izy a tsy maintsy prêté serment sur la base ny constitution zay misy amin'izao fotoana zao 4ème république satria iny teny teneninao rehefa eo mamasina iny nge zavatra efa voasoratra iny fa tsy azonao ovany e tsy azonao teneny hoe aa ny anah mba ataoko zavatra hafa fa ianao miteny hoe minina anaja nyity constitution ity dikan'izay raha manaja an'iny izy ny ampitsony iny izy tsy maintsy miconsulte ny assemblée nationale de mangataka amin'ny groupe parlementaire mapara ameo anah ny premier ministre ho tendrenareo satria zay ny ao anatin'ny lalàna velona iainantsika amin'izao ny manaraka mbola tsy haiko raha ovana ny constitution fa zany mbola zavatra hafa fa raha ny lalàna misy amin'izao aloha zany a amiko de tsy maintsy cohabité amin'ny mapara ny Ravalomanana ralany
ninoninona na teneniny eto afaka manao bataille d'expert eto tsika za tsy juriste fa fantatro zany ary zay no natonga ny erajaonampianina sahirana be ary tatioriana ra ny ahy saika niongana mihitsy izy dia tsy maintsy natsangana angana le haute cour de justice ka le haute cour de justice toko dia efa mitsangana rehefa misy mpikambana ka raha mbola mandika lalàna zay président eo dia ahazo ny olona rehetra atao ny manala anazy amin'ny alalan'ny cour de justice ka mety hiteraka stabilité zany zavatra resahako zany za tsy kompatahotra zavatra marony zany ary nareo mpanao gazety afaka manadiady an'izany iverina indray zany tsika ao anatin'ny instabilité na manaiky cohabitation zany ny président Ravalomanana miaraka miasa amin'ny ekipan'ny IEM dia zay tsy mampaninina fa ho ataony IEM fa mety tsy andeha angana ary mety tsy vita satria hiady an-trano eto na izy a manova constitution fa raha manova constitution izy tsy vita angana zany satria tsy tafiditra ao anatin'ny loi de finance ny élection hafa ny eritreretina fa ny législative sy ny communal nefa tafiditra ao anatin'ny loi de finance ny vola ary tsy ahita vola amin'izany izy sarotra be na izy miandry ny izy mety hiteny hoe aza hiandry amin'ny législative amin'ny 2019 mety any amin'ny mois de ataoko hoe mois de juin angambana mois de mai satria tsy azo ataontsika mandritry ny saison de pluie ny élection législative fa za miteny anao injaka fa nareo mpanao gazety fantatrareo tsara hoe firy amin'ny 119 distrika no naresen'ny Marc Ravalomanana ary firy no naresen'ny ny candidat Andrajoelina ka za angamba tsy hanao photo eto fa izaho hoe eo amin'ny 65% eo a no député ny ty amin'ny orange zany na ny mpiaraka aminy mpiaradi aminy raha ohatra ka misy élection législative amin'izao a avy eo anao mety hiteny hoe mety hivadika palton sasany zay ndray aloha zavatra mety tsy fantatro fa raha ohatra zany ka hoe misy élection législative a za mino fa mbola i président Andrajoelina no ahazo ny majorité an'ny assemblée nationale zany hoe raha ohatra zany tia ny malagasy isy stabilité politique eto zay condition tena condition ahafahantsika mampandroso ny firenena dia amiko no safidy tokana dia ny numéro 13 ya isaorana be diabe anao tondra zay fanazavana izay a sady ny resaka politika no teknika ho amin'nyity androany ity mpatsefa ntsika tany antokantrano fa Christian Ramarolahy izay expert eo anivin'ny UM zany hoe anisan'ny nandrafitra mihitsy a ny UM ary manam-pahaizana manokana momba ny toekarena sy ny vola no niaraka tamintsika tamin'nyity androany ity isaorana be diabe anao tompoko misaotra anjaka dia manao velomany mpijery rehetra isaorana ihany koa isika tany antokantrano nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany mamey fotoana ho antsika ho an'ny manaraka indray veloma ary tompoko